kiraronakahy tô e! Soa ihany ravagna avy tan-deglizy zaha. Or, ologno tô ndre maro aiza aiza eky ahitako tarobia hanohizako kiraronakahy tô niany. Manahita zah moa asa zao ve kiraha ke hanohizo tô satria aketo tsisy tapa-môtro hanohizako izy tô mila force force mafimafy aor handry tô mantsagna antegna fa tsisy tsisy force eh zeky ahitako ologno tô niany lah ma rô ndraiky misy lalahy rô ho agny asa mbô hazo angavigny edy izy tô niany amy kapantegna maloto be tô asa mbô ho tanany izy rô ndre karaha tsaratsara fisikinagna anazy azafady edy ramose o. Ah, za mbô volagninao e. Ya ana. Ah, nankôry ke? Kiraronakahy tô bôka tapaka. Tapaka e. Raha nanao akôry loatra, ino moa nahatapaka azy? Vao tsy tohigny bôka za te de tapaka izy avy avy teo. Anareo koa bôka miboaka avy tany eglizy tany hazakazaka e. Tsy nihazakazaka moa, antegna niboaka noranora ôlo maro. Eh, izy tô niany raharaha na taribimezana izy tokony aminahy tsisy e. Aminakahy ndraiky kony efa misy moa le force agnatsoforagna izy aminazy fogna tsy pare oe. Ah, zy moa zany eh, tsisy problème izy koa nandrano kiraro zany niany tô eh vita fô. Ano anaovagna azy. Eh, misaotra anah mialoha ramose oe. Eh, zany tsisy misaotra ao, izy igny efa vita edy. Eh, tegna fisaoragna asa ohatrino eky meky anah niany. Aha, fiarahamonigny io, antsika anie olo miara-mivavaka e. Ary na zay karaha tazatazako amin'ny chorale ao. Ya, chorale akany zaha. Ah, ino moa classe misy anao? Première voix zaha ka. Ah bon, amin'ny rariny iraka hitako milamina, ary anah anie manga feo. Marigny, misaotra. Ya ya, tsisy merci nao. Azao moa agnarana anah ramose tsara fagnahy be io e. Oh, agnarako tena hoe Arnaud agnarako. Ah, agnarako ndraiky Natasha. Ah, faly mahafantatra anao za Natasha. Zegny, ary eh malalagna anao io mody. Eh, magnano ino mijotso mandeha mbalakidaka agny agny tragno mpitranay. Ha, ary lalagna iraisina zany, miarakaraka fô ekentsika magnano izy koa zany. Eh, are aloha, are. Ary magnevanao robinao ty e. Zany e, ary izy tô la fripe e. Oa, fripe e. Ia a. Izy moa tsy afaka ampindramina zah robinao. Voilà. Amena anabavina zana isika Eh, niazy. mba anaovako fogna ataoko karazagna robe de nuit hitako karaha magnoevana aby. Voilà. Eh, zany la mbola hitadiavagna hafa anao e. Eh, ziboka tsy zany raha tegna tiako atongavana am'le robe magneva anao anie hoe anah magneva zaho e. Ma, eh zany la teny mbola voregny e. Zany ke tegna mbola sarotry valiagna zany raha azoko tsara. Ma sarotry valiagna ramose e, nao aminao aby baka toeragna rô. Aro za, azovy moa namana miara-mipetraka ka. Sa na fa manambady? Eh za ndraiky mbola tsy manambady moa za ze raiky fô mipetraka ka. Raha azoko tsara zany antsika tokony hilamigny satria ao anah moa manokagna, tsy manambady, tsy hitako raha tokony hasarotra aminjany. Ia marigny eky izy mbola tsy tokony hasarotra aminjany moa. Eh zany lah mbola teny mbola voregny zany mampisalasala hampagnano tragno araiky amin'izy ze zany e. Ah izy koa zany ndraiky tsy magnino. Ary za ramose lagniny aketo e zahay efa aroa tragnonay efa mivily za io. Ya ok amin'ny magnaraka koa basy. Zay dodo e vita talina fa za handeha. Ia zoky e misaotra koa tsy anazy tô niany tsy voataly e. Ary nagnino moa nanaran-dregny karaha tsy nandeha nivavaka? Eh, tokony raharaha e, za kony koa masiala aza amin'izy tô e. Oa zavavy, vavaka ino koa tsaratsara amin'ny fivavahagna ambonin'ny tany anah hiala. Fotoagna anahy ngia fa mahety loatra na fotoagna andeha anaovako izy fô tsisy, za fa karaha tia hiala amin'izy tô e. Ino loatra moa zavavy jaly tapak'andro hely maraindraigny fogna? Za ngiahy amin'ny magnaraka koa ezahigny feky andeha hamonjy izy zany. Ah ia e! Ary za mandalo e, mahandro tô mahay haligny, antegna mbola hahandro. Ia. Ha! Za karaha fa nôjy raha agnaty arô i, ataoko fa tsy akato koa ny anao tsy takany e! Raha ino ma raha diany tatô io iny? Nitaly zaka e! Mbara anà tsy afaka mandeha aminahy atô mô zokiky. Aa! Raha mahagaga koa bôko za na te karaha isaka harivariva miboaka miaraka aminazy, zalasala amizany. Eh eh izy niany tsisy tambagna niangaviagna nandeha atô nitaly e, vola fa tsary voataly tô. Ary volonao io tatitatiko amasonà lama rehefa nitalin'ny zokinao igny. Tsara fa eo aby zany. Aa! Ka zao ty sakavy tokony mitsitromôtro amizay na fa andro tô mihahaligny satria maraindraigny tinainy za fa miditry bonne bonne heure za mandeha miasa satria misy contrôle ataon'ny patron nay zay agny. Ya, fa ta izy tô ô, raha fa vita tambagna teny taly igny, anah ma tsy afaka mikoragna aminakaha mandritra ny za mampirehitry môtro aketo. Eh, zany koa tsy magnino eh, za tonga de sakavy aboakako tabouret agnaty tragno akao, za nitotra aketo lasite baka tsy raha magnino zany, ao lagnina aketo za amizay za tsy azon'ny setriko ny raha atana i. Eh ziby ka tsy zany, momba antsika roa fô, antsika tô zay kara fa helahela nifanambady, kara mbola tsy ety niteraka, akôry tsara be momba antsika roa tô. Fanontoniagnana zany mampieritreritra za marigny, atsika anie Jacqueline efa ela ihany atsika zay nitahaigny e, fa tsy nety nahita zanaka, efa maro vôlantsika zay nitototro tamin'ny hopitaly tagny, nandeha ô ampagnotry e, salasala amizany e, fa raha mahagaga za hitanà io madama, raha novolagnin'ny dokotera farany igny. Ino? Tsy azonao hono raha novolagniny hoe anao koa manambady lalahy hafa, miteraka, za koa manambady vahy hafa, miteraka. Zany raha mahagaga za fa magnino ary antsika roe tsy mifampiteraka? Ke ino ma tokony hevitry amin'izy ze zany? Ao edy hantony matoa dokotera nivôlagna zany. Sao dia tokony hitady hevitra hafa tsika fa efa tsisy hevitra tsony anie izy tô e. Ino hevitry hitanà ambara za bka hagnanaovantsika azy? Ery rahavavinao akagny ma tsy mba misy zaza mipetrapetraka ohatra mba alaigny atsangagna ho zanaka antsika? Na rahavaviko mbola tsy manambady izy baka hitanà igny ke. Rahavaviko ke zôko volagninà. A fa zahay roa edy zany ka mamanay ndraiky babanay ke zôko rahavaviko volagninà ke. Raharaha sarotra anie mahazo antsika ty ambarako anao. Sao dia tsika tokony hizaha zanak'ologno mahantra akagny alaigny atsangagna. Za tô rô tsy tia raha magnanjagny, mizava hevitra hafa feky. Ka hevitra hafa ino ary meky anao akio? Raha ny koragny dokotera zagny baka diniho, atakôry koa. Ah, za rô tsy haiko mikoragna aminao. Ra dokotera fa mivôlagna fa tsy mifampiteraka antsika roa. Mbola ino koa raha koragninao ranao amy dokotera amizany akio koa? Ka na boka andeha angala zanak'olo tsy hay tany fahaviagnany boka za tsy tia raha magnanjagny. De tianao antsika roa tsisy namaka akato fa eo miboliboliaka akeo fogna. Eh kôfa tsisy hevitry baka ataovy magnantôfo eky eh. Ah za bôko tsy hiditra zany. Ke ino hevitrinao? Ah io le halako miady hevitra aminao. Soso-kevitra mba ampiadivigny anao ndraiky taimbava ndraiky amena za. Ah ialako hely malôha anao eh. Ah ty marigny vaiavy ary izy ty tegna mivarotro vary marigny. Aleo ndraiky izy ty atonoko andeha amezagna hely finaritra. Ah manahoana Natasa? Oa, salama anà ramose. Ah salama tsara ke. Eto moa na i mivarotro? Ia aketo ô. Ah, eh tsara ndraiky place-nao e. Tsy zany boka izy fa za mandalo de mahatazagna anah le atonony hely izy ireo mba amezagna finaritra e. Zany edy ny mety e, asa tezaky nahitako anah igny zay. Oa, tsy tsaroanah adignanah za nanohy kiraronao e. Ah, za avy nivavaka igny ankitiny. Tegna maha marigny. Azovy moa agnarana anah igny e, izy igny koa nefa tsy tsaroagna takatra jaly mafy loatra e. Ah, agnarako, tsotra hely, Arnaud. Ma marigny e, Arnaud marigny izy igny e. Ary manakory manatô, anà moa tsy mba mody mantsagna? Ehe, tsy mody mantsagna zahay tô moa mihinankinagna raha amin'ny hôtely regny fogna, ndraindraiky mihinankinagna raha varovarotin'olo mandehandeha fogna. Ehe, izy koa magnanjany tsisy problème, antsika io afaka miaraka mandeha mihinagna amin'ny hôtely agny de sady mba miaraka mikorokoragna, sady za koa tsisy raha mameky loatra za fa za mbola agny 2 heures agny zay vao mipody mandeha miasa. Aa, ma, ny antola hifen'olo e. Ehe, aza ta magnanjany aloha fô na arogno basy hentigna, ampiampiako mihitsy anah agnorogno azy amizay antsika avy eo mbô malakilaky mandeha agny. Sady miaraka mikorokoragna, miara misakafo. Eh ana kony aza misahiragna aby moa izy tô kony fôtifôty eke fô moa avy voky igny efa mipody eketo edy e. Oh zany, are alô edy basy atsika edy e. Ia e alô are. Hitanao edy e, fagnontaniagna anaha taminao andreo raiky igny ah mbola tsy endriky voavaly ze ozy anah io, de mbola miambigny azy fô za jusqu'am'ze sady mieritreritra zany za aiza tany ahitako vaiavy. Ze zaho fanojy aminah ke mbola te ho izy izy ndraiky zany. Ah ia ia alifaso are iarahagna mihaigno zany. Tsy zany boka izy io fa fagniriagna zany tegna maventy aminakahy aminah. Anah tegna tiako za, niriko ho namako, tsy ho namagna tsotra karaha io fa ho namagna hiara-hiaigna, hiara-belogno, ho tragno araiky aminakahy. Satria izy koa za ze raiky fô zany midoko tsisy namagna mikoragna ndraiky hoe kely ehe mikarakara za sahirana. Zany e! Mbô tianà ndraiky zahay mijaly be tô mivarotra vary. Ehe, fitiavagna zany aminakahy tsisy idiran'ny jaly zany moa, izy koa fa tia zah ny ologno tiako za fa matsiaro sambatra edy. Na miadana izy na mijaly. Hum, ka raha tsy ho fandanjana fô baka zah rô. Izy koa nandraha vatagna edy raha koragniny mety tsy ho fandanja moa. Izy koa nandraha mifankatia ehe i volamigny ekefiny. Ah, ia e, za za hiboka ndraiky fa ty hihinagna e, za niany karaha mbola tsy mahavaly zany koa tsy vokivoky hely e. Ehe, izy koa magnanjany antsika hiditra ato amin'ny hotely soa akato. Ody ady Dodo. Oa, mandroso zoky ma helahela tsy hita mbola zany talinay. Ia zandry ke atoko ny septro jaly efa tsy hita fa mangy raha vavintegna e. Masy tokony raharaha e, mandroso ana ampitipitraha e. Ia ie hipetrapetraka misaotra ana. Kabary e. Ehe ata tsisy izy tô niany nefa misy ata misy nefa karaha tsy ho izy atsy zavavy e misy kabary e. Ehe ana rahavavy ke tokony hivolagnako izy zany zany tsy saiky tantaragna amin'ologno e. Ino eky zagny zoky e? Ino koa izy zany moa koa tsy resaka fitiavagna tô ô. Moa. Ela he vaovao marigny zagny ny agny kabary e. Ehe agny boka misy lalahy zay, zahavagna nivavaka tamy dimanche igny tosaka baka kiraronakahy dodo, ke kiraronakahy tosaka igny nisy lalahy zay niangaviko nanohy azy izy avy te voatohy, izy aminjay nitantara fitiavagna taminakahy, zah avy avy te taminjay igny efa nivily nandeha nody, nomaligny taminjay izy igny. Ny hita an'izany vato ta bazary tarô. Or zaha afa fotoagna fihinanako. Zahay rovy te niaraka nandeha nihinagna, izy aminjay nenagna fitiavagna ampagnondrony taminaka. Ke iza vavy raha avaliky zany e? Oa, lala mankôry ma zagny akagny e? Zany eka dodo lala fohifohiky hely makoakoa hely misôkasôkatra horogno hely zay oe. Izany ndraiky zoky tsôlo ankalefaka. Ma zany kony efa tsy he zany edy baka raha hitretrezagna izy aminah i zandry ka heky ba hehena fô baka raha tsy hamono koa. Eh zoky eh, donc fahitanao azy feky eh. Ma izy ndraiky baka nagnano ny asa zany mamonjy desert tsy he le hasanazy asa mbô miasa ino asa mbô mahavelogna antegna asa andeha hihinagna vôlan'ny varin-tegna tô fô. Sady enah anie zoky efa lera manambady e, na za zandrinah fa fa manambady. Marigny eky zany dodo mô satry ho ana lalahy amin'izy e i mba azovy eky lalahy mbô hatokisagna tsy dia hamadika antegna. Ehe, eritreritrinah feky zagny e, lele hono ny fihetsikinazy, kô tia ho antegna manjary mpitagna, kô kô tsy tia ho antegna izy ankalefaka antegna hiala zavavy na tia hanambady loatra zegny. Ma magnan'igny ndreky dodo e, tegna marigny ze zany, za tsara vaiavy tsy mahavelon-tegna moa mbô mahavelon-tegna. Ary zay tô katoko ny zoky zay sy ragnanah tegna mbola mbô misy problème koa e. Problème ino dodo ragnah moa raha maditry sa raha manankory. Tsisy zagny ndreky moa zahay roy baka retry ny fanambadiananay zay o mbola tsary niteraka. Ma za kony efa tsy eky agnapetraka fagnontaniagna aminjany sao de le ragnah tsy mamokatra. Ehe tsy zagny e araka ny tenin'ny dokotera nandiananay ndreky. Zahay rony tsy miteraka nefany koa samby miteraka an-tany hafa ndraiky miteraka tsy hainga vahaolagna amin'izy zagny e, zagny fô ady hevitrinay isan'andro ato. Ma zany kony mbô mila fandinihigna hely izy zany Dodo e, tegna mbô mila fandinihigna izy zany Dodo e. Ke ino tokony atao amin'izagny zoky e, kô mikoragna zagny zahay ro hely hiady fômbo akato an-tragno ato e. Nagnino moa nare Dodo tsy manangan-jaza? Zagny edy ny ady hevitrinay tato, za tô nge tsy tia hitarimy zaza tsy haiko tany faviagna reo e. Ary nagnino mô tokony manangan-jaza avy amin'ny havan'ny ragnana re Dodo? Za tô tsy magneky zagny, le hitarimy havany mitsy tsy tiako. Raha nanankory rô? Ehe, mbola ho eto fô tsy miteraka e, zagny ndraiky karaha ady hevitra isan'andro ato ke. Ary za hagnano e, beka nareo ve ke misy nitarimigny fôtony efa tsy karoa edy zany ka mama ndraiky papa ke. Eh e, kô mahita ny tohiny e, amin'ny na hagnano zagny. Ary aiza mô ragnao e? Mbola tsy avy an-tragno e, mbola tsara ravagna ny asa. Oanga, ato kony misy tsakotsako miaro voanio e, sao de nahina. Ma ihinagna baka e, tsakotsako miaro vanivany io edy raha malaza zay io, ma vao maika ihinagna, ataovy maromaro e! Ya, re lô basy antsika hihinagna azy. Maraindray ko andro fa asa nagnino izy olombelogno tô na namegny asa isan'andro koa tsy miasa tsy homan-kanigny. Mahavono hoazon-dragnahary amin'olombelogno tô i koa tsy miasa tsy homan-kanigny. Ha! Ary madama io fa tsy ambofandriagna aketo raha nandeha aza vao maraindraigny koa zalahy. Ha! Zany izy an-dakozigny agny zany. Ndra zavagna edy raha ataony aka zany asa na mandoky sabeda izy zany aka. Ha! Anà to moa nivadika nisy tromba sa raha nagnakôry zalahy? Ehe tokony fa tsy hay raha tato e, fa natantsika nandeha amy dokotera teky e. Olo jiaby amy fiarahamonina eke aminenagna mandiana amy zay amy moasy koa e sao de any koa ahitagna hevitra aminay tsika tô tsy miteraky. Ke tô raha azovy tagny e, sôrasôragna aminegny zagny taly malandy e, asa mankôry koa. Zany! Za bako mahita anao tako fa olo hafa mitsy ny anao io teo a! Sôranao sôranao tany malandy, kibonao misy tany malandy, tsy haiko ino tany malandy magnaraka tananao regny, de misy raha gianao miaraka amizio koa. Ia misy e. Kabary koa ty. Ah za aloha mampahery anao Jacqueline, aiza kivy fa tsy moramora mitady taranaka io fa rehefa tsy nahomby resaka scientifique io aleo ndesina amin'ny tsy gasigasy koa raha sao mba hamokatra koa izy agny. Ty donc herintsika farany koa ty mbola tsisy eo amizay tsika mitady hevitra farany tena grave eky eh. Eh eh za hagna koa izy tô asa manakôry koa ny tohiny. Ka jusqu'à firy andro moa anao magnositrositra raha magnania? Eh, mandritra ny vôlagna araiky zany koa. Ma, tsy ho lany tany malandy jiaby a bazary ao isaorana amin'ny magnania. Za ndraiky karaha kilifahina amin'izy tô, izy tô ma tsy mba misy tombotsoa anah koa ao eh. Ay, Aloka izy ma sabeda fa karaha ohatran'ny mampamboroko ny mahita anandreo eh, koa antegna mahazo nofy ratsy magnani raharaha donc. Mbola anao edy zagny raha eh. Ke ana zay zany tsy masaky magnano bazary mihosotra raha magnani? Izy tô ka mandeha bazary alagna. Zany ha! Ehe, ahody hafa koa ty donc. Ary mafy donc moasy ndesinà iny nandehananao itagny. Anà ndraiky karaha fa mankalefa kôlô. Zagny ma tsy mba tianà tsika tô miteraka, za ndraiky karaha ankilifahinà koa. Ya, izy anie tiako e, fa le ifandraisany le fitiragna ndraiky hosotry tany malandy ty mitsy mampalasa diniky. Tô nihaino avy tagny ke atao akôry antegna tô tsy mahay. Ya, mbola malôha za ndeha kely ladosy agny fa ka lalahy ndraiky manko tsy mahazo mihosotry izy za tsy zany? Ehe, na tsy mihosotry izy tô. Ah, isaoragna Andriagnahary raha zany, koa antegna nihosotry raha nagnany, ha! Kabary daoko mitety lalagna e. Ya pasteur ame sao tokony isaorana koa mitezana mitezagna anah ka fa karaha tsisy. Anah ndao agny eh, za ndraiky fa empaka kapokapokonah zagny niany. Ah Jacqueline e. Ah, mandroso, aza mihafahafa. Ato koa ny tragno e. Ah, ato moa. Amo an-tragnonà? Ia e, tsy hafahafa edy an-tegna amin-jany. Ia, mipitripitraha. Misaotra. Kabary e. Ehe, tsisy kabary e. Ary anà zay moa ko mipetraka ato moa mbô tamagna. Ato misy olo tiagna kany. Tamagna? Tamagna e, ehe. Mafinaritra zany. Ary za ndraiky ramose mbola hagnontany anà mpagnondrony edy e. Ah. Za moa tegna tia anà marigny. Oa. Mbola fagnontaniagna tokony hipetraka koa moa izy izany. Tiako anà matoa nanambarako tany nisy zaho tô. Ma fagnontaniagna mipetraka ro nagnino moa izy tsy ho petraka aminjany? Sao dia tonga akato tsy jaly tsy jaly atanao aminakahy ve? Aha, le resaka fitiavagna baka fa tsy ndraiky nambarako anà ty. Aa ary akato moa mbô homby hentigna anakahy antegna tô baka fa na moramora hentigna hely beka tsy dia mijalijaly e. Homby ato, na ambadika aka mbola misy chambre araiky koa mbola tsisy raha ka. Aa izy tô moa anao amin'izy tô moa magnôfa sa nihinare? Ehe, tsorigny aloha ny marigny tegna magnôfa zah aminazy. Aa mbô ohatrino moa fondrony anao amin'iny nangala chambre roa? Izy ndraiky tsy de lafo, 250 mille isany fô ny chambre re. Ma zany rô lafo e, za rô kô namana mipetraka akato rô tsika rô hitady tragno hafa e. Lafo e. Ia an. Ehe, ze hita fa mety fogna eky moa, ze fomba ahatongavan'ny hentignanao atô tsendriky ny ataontsika hevitry ze o. Eh, marigny edy zany e, tegna hevitry marigny ze zany hoe hitongoasagna hentigna mandeha atô. Ody atô. Ah, mandroso anaragna ao. Ary aiza moa dodoanahy? Tsy tena maha izy mitsangagna marikitry za i. Wala, karaha niosotry tany malandy be. Eh, fa magnan'io raha hiainanay akato eh. Tsy efa 2 herignandro zay, 2 herignandro tavela de tsy magnan'io izy. Raha beka magnino rô? Eh eh, raharaha baka te teraka toky. Nandeha nikopokopoko igny tagny izy, io ahody tany avy agny. Oa Dodo, anà moa raha nagnino? Ehe, zoky raharaha zala fikarakaragna hegny tô e. Anateko neveriko nisy trombe. Ma zagny aza tatazaha e. Ana ndraiky karaha tonga de efa nasiaky e. Halako ba karaha rerognana samby mankalefaka za amin'izy tôka e. Za tsara aloha araiky aminazy moa haiky moa raha nivolagniny te asa nisy tromba zany abena. Ehe, izy tô tsy tromba ma fikarakaragna hegny tsy miteraka tô zay herobaka antegna tsy miteraka zagny koa. Ma ze raha atan ze raha volagnin'olo jiaby atanao aby. Zay mahasoa zava-betao tsy hay raha ampanjary raha zagny e. Ary raha moa tsy magnano jus. Lôfo andesindeso akagny. Na tezagna na saiky nisorako tany malala fa tsy nikehiny. Anapaka magnanjagny fogna amin'ny raha mbô tombotsoanako amin'izy tô. Ma i zaza kô miboaka ake malaky aby izy kô fa hampitagno e. Zanakanahy zanakanahy zany aby atanjary. E magnan'igny e? Fankilifahagn'olo fô antegna mbola magnano izy tô fankilifahagna otrino? Tokony asiagna boribory ny tany malandy amin'ny masonao io amizay ohatry vorondôlo ana avy eo. Anà miala akeo e, mafagnignignigny zaho man. Eh, ya avy tao akeo koragnanareo fa zany hoe bôko tsy afaka tokiky anahy koa za miatrika re mikoragna akeo. Sady ndà moa tsisy raha ilagnanao aketo. Ary ino ma raha anton-dianao aketo maraindraigny aminahy eto e? E zavavy e, tapa-kevitry baka zavavy andeha nambadika le hitatry entigna le fa voavorivory tany de mpagnantôgny azy. Wala he he a! Vaovao tsara ngiahy zany e. Ehe, tsara edy kony izy zany e. Ana rahavaviko edy bôka volagnako zany. Pare ngiahy zany e, sady za ngiahy mbô tiako hela sy teragna zagny akao edy. Nifindreza moa anà i? Entigna kony mbola tsy voatatitra, mbola iangaviragna kony nefa ndraiky izy efa nirana nandeha. Igny olo fa karaha azony retour d'azy igny. Koragna na raha misaotisaoty karaha ino re. Retour d'azy nino? Ih, tsy fitirahagny fogna. Egny anazy mbô tsy manjary antegna ankilifahy. Mafahitako zigny edy karaha mbô tsisy azy e. Sady raha gnanagny kony zoky miasa e, igny mety tsy afaka hagnano zagny fa alô fô tsika andeha hagnano hitatriky entigna anazy zagny miaraka amy raha vaovao zagny e. Tsy magnino amy raha sôranà io ndraiky zany, hiboaka amin'ny andro mantsagna i. Moa anà tô ndraiky karaha mbô rodigny miaraka amy raha gnanà, izy tô manjary alagna kafa hiboaka an-tragno. Ah, i mô heky. Ndahatsika ko mbola vogniko hitatrika entagna zagny moa ialahy taly malandy zagny e. Eh vognogno baka alô fa za edy raha nandianagna tatô ndeha hinagno anareo edy ke. Andraso malôha ndeha hagnadidy raha nisaoragna amin'ny aigny tô sady hivolagna amin'ny ragnana. Zay niany raha fankily fahagnôlo fa raha tany ko mbola mahita antegna andeha nasa izy tô koa. Oara zaka. Ah, raha misy ino? Za tô baka raha antondian'ny zoky igny baka. Tsy haiko andeha tagno anao. Karaha fatokizana ndraiky za. Ah, le sôranao misy mampitokiky anakay izy misy tany malady io. He, baka ndraiky za miraha ta izy tô hajanoko e raha mbo hahasoa anah tô. Ya, andeha amy zokinao anao de magnankôry? Izy baka tsy haiko andeha tagno anah fa nambarako azy ndraiky anah io tsy afaka satria andeha hiasa. Tsy haiko andeha tagno anah andeha hitadriky entagna zany. Fa za fô ndraiky andeha agny fa andeha hagnadiodio hegny tô za ka avy mandalo aminao eto beky za tsy tanàna tsy gaga. Ah, ya. Fa anao aiza mantsagna loatra akagny fa mbola miasa zao folakandro? Agny mahita azy eh. I olo itatrik'entagna zany ke feragna koa fotoagna andianagna amin'izy zany. Ah, ndao ary. Ary za fa iza eh? Ha, ka tsy sasanao ma raha fôtsifôtsy aby regny? Agny boka mamantagna magnano zany, karaha fa atao ndraiky raha volagnina. Ah! Ah, hitanao ragno, tegna merci e, misaotra anah nagnampy zay amin'ny fitateragna entigna ty sady mba falifaly koa zah io mba nahita anah hoe ah mba ty ragnako zany satria o matetiky izy ake regniko agny misy rahavaviko zay Jacqueline mipetraka ary koragnanazy eky e, niany ty zah mbô nahita anao sady tsy vitan'ny hoe nahita fogna moa mba nagnampy e. Ehe, izagny ragna tsisy fisaoragna. Izy tô tsika tô fa mpihavagna. Ary za mba faly koa za nahita anah satria fa ela nivolavolagna zoky anah agny misy lalahy tia za. Ke mbô fa hitako anah io, tegna mba faly koa za mahay anah io eh. Ehe, misaotra. Ary za tô tsy mabango resaka eh, vita ny raha nidiagna igny ke hody moa sao de avy koa lalahy be aminay akagny any hagnadara hanigny tsy masaka, izay fa tsy ho ela edy zay ravagna eh, handeha handoky. Oa, le zoky lahy io amo raha tegna magnadara e. Ehe, izy tokony are lalahy tô raharaha eh. Ehe, mbola tsy tiako ekena io andeha satria o filaminagna moa ny raha aketo, tsisy korontagna fa na moa zany meky ary le zoky lahy zany koa moa somary masiatsiaka ke ataogno izy fa amy magnaraka ndraiky zay mbola ho avy agny andeha mangy anare. Ia, ataovy amy magnaraka feky zany korokoragna lavalava zany fa hainao eh. Andeha tsy mabango resaka za zoky eh. Ia e. Eo anao ô mampalahelo raha mahazo ry zandriko reo ao. Raha nagnakory moa zareo ao? Ma problème be rony eh. Problème? Ia a. Raha problème manakory? Ino moa problème ndre problème maventy be zany tsy mba afaka agnampy antsika zare? Ma, mbola tsy antsika ze hagnampy izy zany eh. Ino moa mahatonga antsika ze magnampy azy nefa le problème hitanà mampalahelo izy koa nandraha iarahantsika mamaha izy zany tsy ho voavaha? Ma mbola tsy voavaha izy koa ze io edy eh. Zegny ndraiky tsy hitako hoe mihendrikinazy izy misy problème zany ary izy mbô mahay manitriky raha eh. Izy moa heverina hibaribary ekeo amin'ny vajihiny ekeo hoe misy problème izy. Ke zy moa problème tatahaka ino zany? Ma. Raha hizenao edy ko nivolagnina zany ave ke za fa tantragnonah akato edy za hinenagna zany. Ia, ambara za heky boka fa za kony tegna fa ty hitandregny amin'izany. Manahy amin'izany ndraiky mbô tiao eh. Tsy zany boka za zany miasa lôha izy kôfa naregny hoe ke le ehe misy problème or ke tsika fa mitovy amin'ologno araiky fô rahavavinazy. Ia eh, raha problème n'izy igny, izy reo aka Tsy miteraka e. Nagnino? Tsy miteraka. Tegna problème marigny. Raha ino eky mahatonga zany? Ehe, tsy heo aby e, dokotera nenagna hoe asa avy amy lala, asa le avy amy le ragnako, asa le avy amy le zandry. Tsy haiky ny tegna antony le fototry hoe le tsy miteraka. Ke izy io amizay moa azo avy amindreo moa ny tegna tsy miteraka e, sao de mba le dokotera mihitsy no tsy mahay raha. Ma i tsy haiko e, iza rehetra ary nenagna hoe zah ndrô tegna tsy niteraka zoky e, izy tsy nagnanjany taminaka ma zare tsy miteraka fô nambaranjare zaha. Zany tegna ilagna famahagna marigny zany. Ary raha atsika ndreky mitôjy problème ohatrizany ka le. Manankory eky anà? Aha! Izy koa nandraminah manokagna aloha agnapitrahana fagnotenagna magnanjany zany aminah, izy koa fa hitako ratsy, aleoko mitarimy zanaka la famille. Ary za koa tsy hagneky. Hehe, akôry moa ta, anazy koa fa tsy magneky de anjarako mikarakara azy fa tsy possible aminah hoe kele tsy ho hisy namagna antragno zany. Ha! Ary anao karaha matotra am barazy aketo maraindraigny, tsy nagnosotro raha igny eky manao? Zy mambarana mandavaraka agnisoragna azy. Ka zay anie mbola tsy ampy vôlagna ndraiky zay e! Efa herignandro ka tsy vôlagna raiky aminah na tô maraha nagnankôry ko e! An! De nagnankôry zany, nahomby sa tsy nahomby? Nankôry fahitanao azy, anah ko nitragno araiky aminah ato e! Dika zany niala maigny koa zany? Ehe, tsy haiky e! Ah! Vôla very maigny fotsiny zany nividianagna tany malandy ndraiky nikopôna haignao tay. De ary arô agnaty vilany akao ahodihodinah io e! Mandoto vilany anah fogna. Sady zagny baka fa lagnakafo eky raha fa najanogno tô. Ke magnankôry zany? Tsy andeha mipody ndraiky aminah zegny anao? Vôlantsika lanilany fotsiny agny. Ino koa ma raha diako agny na zah nagnano JT nankilifahina ke himpody nao ino akagny koa. Ka le vôlantsika maty agny anie mampalahelo za amin'ity raharaha ty e! Izy karaha nivôlagna taminao hoe mahomby io ary tsy maintsy miteraka anao. Zagny baka zay eritreretigna eky vôla akagny na na nandeha tamy dokotera te tsy nahomby ke nagnino vôla tagny tsy nampodina. Dokotera anie hafa e! Avy eo hafa olo nandehananao moamoasinao io. Izagny baka mitovy fô avy ede na zay ede e. Ary le mahagaga za aminao nanateranao akôho izy, nanateranao vola ohatrino izy, akôho-tsika firy naterinao tay, aiza raha nahomby akeo aiza. Izagny tsy ampafiry le nazon'ny dokotera aby zagny, aza mikapokapoka kena. Hein, de ino amizay hevitra anao farany zay io andehazako anao? Hevitrinah feky zahagna satria ako nenah mbô tsy miteraka amin'izy tô fa tsy za zay raiky e. Zao a, tadidio tsara raha novolagnin'ny dokotera farany, za koa miaraka amin'ny vahivavy hafa miteraka, anao koa miaraka amin'ny lalahy hafa miteraka, magnino ma hikoatra tsika hoe hifagnaraka tsika roe, ôhatra zany edy e, koragna zay zany e. Ohatra hoe za mandeha am vaiavy afaka agny bikiboky izy igny miteraka de ndesiko eka zanakanay de tarimitsika roe ohatra zany. Kay zaho moa lefaka za hagneky zagny hitarimy zana-drafy zagny, ambilà fô samby tsy mitarimy zaza. Oa zalahy eh! Mba alefaso lavitry saigninao Jacqueline a! Ana zay efa miha antitra, tahaka ny zanako iny za zay, ke hifampizahazaha magnantao fogna tsika tsy mba misy hevitra hafa dinihinao amizany? Ary izy ndraiky moa kena koa fa za mandeha miaraka amin'olon-kafa ve miteraka tarimintsika ato ndraiky? Zany bôka tsy mety zany, sarotra anie raha volagnina zany. Ary zegny baka. Ka tsy mety raha volagnina zany, tsy aleo aleo lalahy mba mety mba mandehandeha akao fa ary vaiavy mitarimy le hazo avy agny fô. Izy io mitovy fô samby tsisy compteur. Ty tena vaiavy mafy loha marigny ty. Ka. Magnino ma izy koa ohatra hoe zanaka ny anabaviko reo alaintsika tarimitsika akato satria maro zaza aminjare akagny. Fa ela nivolagnana zagny e, za tsy nahefa hitarimy havana na ninahy tsy efako akeke hegny anahy ke. Ary zao hevitra farany, ndao anao mandeha mpanotra malôha anao mbola tsara taigna. Anao mamevitry tany nagnisorako taly malandy tsy nagnotro nagnotro. Izy koa zagny edy nampiteraka antsika roa zay efa niteraka. Eh de de ino zany raha tana zay io? Satria hevitra anah baka tsisy arahinao le hevitra anah ka. Eh samby eto feky antsika efa mpizaha tsy miteraka. Heh koa tsy za fa ho tara io, mety mafimafy disadisantsika reo fa za malôha andeha hiasa. Sady anah ndao eh, ake tsy mamasaka an'ny bonheur sy atsiahinah masaka zy lalina malô aminah ake, zay lalahiko ny tsy azo koragnagna eh. Nankory moa fandehaniko natanaka. Ma. Eh eh, tsara izy tao. Izy moa izy koa fa mandeha 5 mois karaha io moa fa hita amin'ny ko. Ia, afa hita. Ary nagnakory lehilahy sa vaiavy? Lalahy e. Ma, amin'ny itiavako azy. Ary tsy zandrinahy avy rô e. Ma, izy edy kony izy rô kao e. Asa raha mbô ho aiza? Wa, izy rô fivadiany lahy e. Wa, ahoana ragnô, ino vaovao? Eh eh, tsisy e, avy taiza moa re tô ô? Ah, zay avy nagnatitry zokinao eto à l'hôpital tany fa mavesatra avy nitsapa izy. Ma, vaovao tsara eky zany e. Eh, izy koa ndraiky tegna mahafinaritra e. Afa 5 mois zegny ke. Eh, are zagny edy e hifampiteraka. Mahereza Dodo, izy koa anjara ihazo fogna. Ya, marigny zavavy e, takôry ma tsy maintsy ahery. Ary raha de avy avy tô misy raha koragniky aminao. Ia ô. Azafady hely ragnao e. Aha, tsisy problème. Zibika angia tsy zagny raha nantsovako anao misisisisy. Ny maly koa baka za sy ramose neta. Izy avy tena andiniky karaha alefako hiteraka amin'olon-kafa amin'ny fôziko nay koa zagny hevitry farany. Kekehina zavavy. Tsy hepaka zavavy hevitra atao amin'izany efa malao tao isan'andro ary za ndraiky nenagna koa za hiteraka amin'olon-kafa kenay tsy kehiny koa. Rafinako ny vaiavy hitirahany avekeo e. Zany baka zavavy mampiasa aloha ny narendre zavavy milamy ke ino vaholagna tokony atako amizany e? Zany mbô fa avy nampisy olagna be taminay tao e. Ino eky zany nampisy olagna re zany? Niady hevitry raha nagnanjany hoe izy koa na izy koa atsika akato za koa tsy miteraka magnanjany ka raha nivolagniny taminakahy ndraiky hoe ma andeha angala havagna e, havako izy izy andeha angala havako izy izy tarimintsika ake atsangana tazanikatsika ao izy izy ma zaza vavy tsy nagniky maloha ke. Sady za boka angia tsy agneky zany. Aza magneky lasteky arebiribiniky. Sady izy tokony tapahana am'le tsy miteraky feky e, ajanogno ake samy tsy fakafohegny andeha hilahila ke. Ary nagnino moa Dodo anare tsy misaraka hely maloha? Ha? Za zavavy tsy saraka mivadika e. Anare boka koa misaraka mety miteraka. Zany fa débat ny atantrano tazany izy zany andeha hiteraka amin'olo za tsy magneky zany ary zany andeha hiteraka amin'olo za tsy kehiny koa. Ivadika zavavy tsy ariako e ehe. Zany rô vahaolagna hitako hely tokony raha samy baraka hely malôka anareo ahitagna hoe azovy marigny tegna tsy miteraka aminareo roa. Zahay koa mandeha amin'olo kinga samby miteraka fa zahay roa fa tsy miteraky. Ho azo ke zahay tegna misy raha engaviako ana tegna matevina. Ino eky zany Dodo? Nagnino mangia kibonay koa indraminay hely. Indramigny manakory rô? Ehe. Indraminy e, izy zany moa tsy azonà raha tiako koragny amin'izany. Mbô azahoagna zaza raiky hely. Mahay tsy azoko fô raha tena tongavagna Dodo e. Ma, ary ambola basinga koragna zany fa ragnandro efa reraka miambigny anareo mandeha an-tragnonay eo atsika manomboka koragnantsika zany. Ia e, handeha akagny zaho. Navy baka angiana tô. Zao baka angia raha tegna nitadiaviko anahy tsy azonà baka le koragna tamin'ny lalagny. Tegna tsy azoko onogno Dodo e. Le koragna tiako ambara tamizigny zagny. Nagnino ma oza taminah tamizigny kibonah indraminay hely mba zahoanay zaza hely araiky fô. Ma, indramigny manankory rô? Ah, ato ma misy vahiny? Oa, afanavy moa anah vadiko. Mbola tsara anaragna? Eh, mbola tsara e. Sady ana izy tsara fahatongavagna fo eky e. Zany, misy koragna matevigny makato? Ia. Ah, alifaso tarignesagna zany koa mametipety fiainagnantsika. Zao boka dinikinaka aminay antsika roa tsy miteraky vadiko. Ha, mbola koragna zany foana moa izy ty? Raha za andatitra sakinakato arô hely malôha. Ehe, ana ze mihitsy anaovagna koragna zany, havy edy ana zeo edy e. Ah, alefaso tsy magnino zany. Ziboka tsy zany. Za nandinidiniky zaha nikoragna tamin'ny rahavaviko tô nagnino antsika tsy mba mindragna kibo hely aminazy. Indragna kibon-draha ragnao? Ke ataonao manakory indragna kibonazy? Ehe, na mba zahoantsika zaza raiky fogna indramigny hely. Za mahery koragnanao zany Jacqueline, ataoko mitapy anao mety ho vilitry aminahy. Na kibonazy efa geda be io tsy efa enim-bolagna io tamin'ny vadiny tany ke indramina magnakory kibon'olo. Izy zany baka tsy amin'ny kibonazy efa le faharoa ave nintsika. Vao mainka manjavona aminakahy. Hitarimy havam-bady foana anie tsika zany raha azoko tsara. Raha havanao aloha za tsy mitarimy. Oka zava-tsara na Zany tsy havam-bady. Ha, ary magnakory? Atao amin'ny fomba mamety azy ke. Tsy mazava aminakahy mihitsy raha koragnina zany. Raha azoko tsara zany Dodo, raha zany hiaraka aminakahy avy eo aminjay mifampiteraka zahay roa. Zay mihitsy baka raha tiako atongavana ary zigny efa azona faragnana atao fa izy edy zany. Ha! Somonga môtro anao zany. Ataonao fa moramora doko raha koragnina zany Jacqueline. Zany tsy sarotro. Ino moa môtro somongaigny amin'izy e zay? Olo manambady izy volagnina io. Ke vadiny tazapotsiny raha karaha zany aminao? Zany boka anaovagna koragna aminjare fivadiany. Ma, zany rô mbola mila jiregny amy ramose rô zany e, na zaho tompom-batagna aby karaha mbô tsy hagnekigneiky zany ke. Ke za zoky tsy avôtana za hamolagna anakahy zeto i. Atsika roa olo mpirahavavy kibo araiky. Ehe, zany kony Dodo raha sarotro e, za kony Dodo efa manambady e, za ndraiky kô mbola tsy nanambady mitovy ohatry za te igny, niekeko teninazy zany fa za fa manambady. Aiza tohizako antsony koragna zany fa tsy solution zany. Mitadiava hevitra hafa. Fa za nahita hevitra any Jacqueline asa na mety aminao koa raha anao akeo koa. Misy vaiavy zay agny tsara ka iarahako ologno io de miteraka zahay. Avy anao, avy anao, za tsy magneky zagny za. Na za baka Dodo e, za boka tsy mety hagneky zany e, na ovy na vato. Ka le solution nareo anie tsy mety koa e. Asa na hono zany na za amin'ny raha ohatra hoe amin'izany zoko lagny zany ragnao haiko tsy hagneky zany mihitsy izy. Ahoana moa anao vadiny agny ke hiteraka amin'olo hafa ty, tsy mety zany mihitsy izy. Fa efa ninahy zany solution farany tokony raisinareo fepetra, mandefitra hely malôha anao e, zany tegna marigny. Ehe, anah koa hagnano zany zay tô mbô hagnano amin'olo koa e, olo samby miteraka amin'olon-kafa tô. Tsisy raha manjary tokantragnontsika tô koa samby hagnano zany e satria anah tsy hagnara-maloko e. Zala sarotra anie raha magnino ma anao magnano mafy loha be magnano irô? Ehe, fa zagny izy e, za tsy hagneky anah hagnano zagny, ary za te efa nainana tamin'andro tamin'ny andro araiky igny anah mbô tsy nagneky, nanaovako hevitry zany kony amy zokiko tô noho izy havako e. Ary za Dodo andeha malôha ke, zany mbola mila fijiriagna amy ramose rô. Ia zoky e, misaotra anah nagnantogno hantso ô, dinidiniho akagny zigny moa fa regninao e, zahavo nagnavôtagna zandrinah. Ia e, andalo zay ragnao e. Ia, misaotra namangy. Anao Jacqueline mikapokapoka fahatany anao. Alohan'ny anao hivolagna aminazy tokony natao koragna mangingigny aligny malôha raha zany. Anah olo fa tsy azo koragnina mangingigny, lalahy karaha misaotisaoty fa avy amy tanim-boana avy agny. Azovy moa misaotisaoty. Anao nihosotra tany malantsika naraindraigny teo sa za mpitazam-potsiny magnano io? Zany miezaka mamaha olo mamaha problème ty andro aman'aligny e. Avy anah razakay zany raha tsy tiako zany. Ya, ialako malôha anao fa raha vao tsy kenao zany solution hitako farany zany de ambelao antsika samby lamoka any an-tody aketo. Ambilao agny! Zany kony tsara e, samby tsy mifagneky tô. Ah, asa ino rô nataonao? Zany tsy fely mafaiky lasy tena lokonao zany rô? Ia, fely mafaiky e, zany baka raha regniky tamin'olo koa mampiteraka zany koa nalokiky. Azovy mivolagna aminao fa fely mafaiky mampiteraka aminao. Zany lasy tena magnadoso kibo. Anao fa tsy miteraka mbola mihinagna raha tsy mampiteraka koa. Hena tsy mampiteraka moa zany? Chérie, anatany karaha hela. Ehe, mbola problème igny fôkony e. Problème ino koa? Zare zany hametraka zaza aminakahy. Hametraka zaza amina manakory? Hitanao e? Ah, hitako manakory ma raha tiana volagny. Le kibo zany, ny le aminakahy tô miboaka, zary izy avekeo aminjay igny le magnaraka aveke nihinjare. Tegna tsy azoko mihitsy. Zao ary izy e, za koa teraka soamantsara, miaraka zahay roa le vady zandriko io, magnano miaraka zany zahay ô aveke bikibo za teraka, ameky ary zandriky le zaza. Haha, fieritreretana za zany agneky koragnanazy izy zany. Zany karaha tsy possible aminakahy. Nagnino moa izy tsy possible aminà rô? Ke izy zany hoe ke le raha ôhatra zany za miaraka aminazy zegny miteraka izy ave ke mety aminahy koa. Ma zany baka rô mampimoehy hely e. Ke zay baka mampimoehy izy satria anah zany mieritreritry manjary izy izy koa fa anah magnano azy fa zah magnano zany tsy mety aminahy. Anà. Boka babany mitrefla hely fogna. Ha! Zany tsy possible aminakahy aloha zany fô aleo ovoa koragna hafa. Alamino tsara koragna fa zany tsy normal e. Ao tsy ko rokony handamigny izy zany moa le hakagny heky be fa hilamigny amin'ny ery zandriky e. Zao raha ambarako anah Natasha oe. Ia. Izy koa nandra anah managna eritreritra hagnano zany, afaka magnano anah fa nefa izy koa nandra aminahy manokagna, aleo tonga de efa fisarahagna mihitsiny zany no tokony ata satria raha zany tegna tsy possible aminakahy raha ôhatra ka hoe andeha hagnano zany anah. Mazava donc zany e! Ary zany zay ilagna adihevitry aminakahy eky fa zah tsy namanao amin'izany. Ia e, arahiky ndraiky izany hoe izy koa fa hiaraka zahay roa hisaraka, za tsy hiaraka aminazy babany. Zany edy baka raha hitako mety ahitanà satria anà anie izy koa magnano zany magnafamotry raha e! Le raha zany efa tsy lasa vadin-joky kilalaon-jandry fa lasa vadin-jandry kilalaon-joky. Raha hitako manjary ahitanà, mipitraha tsara. Hipetraka edy zaho amin'izany moa tsy mandry ndraiky eritreritry anah e! Zandry lahy igny koa anie tsy azoko mihitsy e! Nagnino moa izy raha ohatra ka hoe mandeha mitsakaraka magnangy hafa agny ambadika agny? Mavesatra izy agny, izy teraka, tokony matanjatanjaka zaza, indesiny mandeha hoe tô zanako. Fomba akôry koa agnariany vadiny zany? Zanany, zanaka vadiny tiany. Fa raha hitako mety etany, zany edy e! Anah donc magnano zandriky dokotry eh moa zany karafiny hitariminy e! Na ho aminao aby toerana. Za ze conducteur ka amin'olon-kafa ka le avekeo amizay atao ake ka le hitarimina zany adrafina. Ke mieritreritry moa zany anah zeo mandeha miaraka amin'ny vadin'ny zandrinah zany tsy ho rafin'ny zandrinah koa anah après, anah nefa tsy rahavaviny koa amizany e. Za rahavaviny fogna amin'ize zany fôtony Ikipy fogna niarahako amlehy ragnako. Ehe, tsotra zany. Aseovy mandeha tô koa basy le rahavavinah sintrany zah miaraka aminazy amizay zay ve miteraka. Ke zandriky zany ampirafesinao aminakahy? Ana moa hôly lefaka sa raha hôly nanankory eh? Non, tsy lefaka mihitsy zah. Eritrereto tsara amizay zay zany tsy mety aminao. Dikan'izany zany le raha ndetanao aminakahy ze ça veut dire fitiavan-tegna. Ino moa idiran'izany fitiavan-tegna aminakahy? Anah zany mety mandeha miaraka amin'ny zandry lahy agny fa za zany tsy mety miaraka amin'ny zandrinah, sintrany zany anah tsy mandeha aminazy agny izy tsy mandeha aminakahy, izy mipetraka tsara amin'ny tokantragno, sady zao zany raha azoko mambara anah farany e, faragno, ialao, fandihanagna agny fa tsy mety aminakahy eky anah mandehandeha agny, mazava? Ya mandroso anao Chantal, mandroso antrano aza mihafahafa mihitsy anao. Ya androso. Azovy ny olo indesinao io. Salama madame. Salama e. Anako nanotoniako razaka. Azovy ny olo indesina antragno ato. Anao aiza koropaka zany anao Jacqueline a? Ologno io zany ologno hiasa amintsika akato. Ke anao ato ato zany tsy mila magnantabagna mafy loatra fa sao de zany foana mahatonga anao misy problème antragno ato. Mandrimandry atanao a, avy eo mitsangatsangana magnano bazary fa izy magnano raharaha jiaby akato. Moa nagnova raha eky anah zagny e. Anah ze mahavita mangalangala olo hiasa avelany agny tsy miera aminakaha. Ka olo koa anie sahiragna hitako tam lalagna tagny e. De nivôlagna izy hoe tsô misy asa aminareo agny ramose de ndesiko izy. Ke anah zany mpagnavitra olo sahiragna am lalagna e. Huh, tegna niala nivavaka marigny ianao. Efa tsisy fô miantra ologno koa. Ah tsy haiko ze fandraisanao anazy Jacqueline a, fa ambilama aloha izy hiasa akeo, mandray karama izy vôla ndraiky de azonao roasina amizay. Humm, vaovaon-draha koa raha andesin'ologno tô e. Hum, ahita zaha azy io e. Azovy tsara agnaranà ity va iavy? Chantal agnarako madame. Ke tegna fa zagny moa raha nindesan'i ramose kenà i avy tagny? Ia madame, zay hiasa. Za tegna olo mijaly, za nitady asa aminare tato de izy niantra za de za nandeha tato. Ao, magneky ndraiky za anà kô hiasa ato, fa kôfa vita asa mody amy tany amy tragnonao agny anao. Ke, ke, ke novolagnin ramose taminakahy koa za classe mandry e. Ah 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 tsy mandray classe mandry ny aty. Sao de heverinà moa zy tsy tsisy namagna zy io ato mandry? Za kony vadin'izy io e. Anà mody kôfa vita asanà, zay. Marandraigny koa anao havy. Ke, ke tsy zany boka fagnarahana ndraiky ramose-nà madama? Ehehe, andraso izy antsôviko feky. Ho aza ka! Ah! Ana malaky tô eh! Aiza lah! Mbola tsy vita foana maty varotra karama io aza lah! Eh! Nankôry koa? Hum! Ana ndraiky karaha fa miakatrakatra avy agny. Ka. le problème anie tsy azoko mihitsy e. Ino ma fagnarahana avy tagny? Anah direct nanapatapaka hoe classement-ndry vaiavy tô. Ino ma problème nazy koa mandry akato? Ka izy tadiavinao andeha hagnano dia hongotro maraindraigny be ve gny aligny mody akagny kopopon'olo agny zanak'olo de magnahoa? Milay izy mandry akeo, i misy chambre libre akao de eo izy magnano raharaha akeo. Eh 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 eh, tsy ikehin'i Razakiline mihitsy zany a. Tsy ikehiky zany. Tsy azoko anie. Sa naka tsisy namagna mandry mahana mila zy mandry an-tragnonao ato e? Anao edy bokony tokony hametraka fanontoniagna. Ino ma alaigna anao zio mandry akato? Za tsy raha fandriagna raiky aminazy, atsika roa fandriagna raiky arô, iza fandriagna anazy agnaty lakozia agny? Tsy tiako, tsy tiako, tsy chemise mikomandy pantalon fa pantalon mikomandy chemise, point. Fa tandremo, pantalon raindray mikomandy koa refa tsy mifanaraka amle chemise. Mahalagna ataoko zagny e! Za tsy tia lalazagny zaho kô mbola ty fagnaraka agnatin'ny tokantragno tô o. Zao izy, azovy agnarana anah igny teo? Chantal. Zah baka vadin'i Ziwata, fa impiry nambara teto zagny, zah mikomandy, izy raha nanapatapaka fa nitondra anahy avy tagny fa raha takory, kehigny feky e. Fa zao izy, anah tsy mahazo magnano classe mandry ma tsy maintsy môdy. Ke, ke manakôry karamako amizany, tsy mihegny koa. Ohatrino mankarama ny fagnarahanareo e? 50 sy rehetry baka ny fagnarahanay. Hum, lalahy ngona tegna fa azon'ire tour d'azon-draha zigny e. Karama asan-tragno zalahy, karama 50 sy rehetry. Mbola navy atao ndraiky aiza na tera zaka? Za aminay reo fa ko masy magniigny za hitanay io. Ya, magniigny baka nasa trano tsy ety milamigny baka koragnana ndraiky olo ndesinà atao avy tany. Hein, ino koa tsy milamigny ake koa ino? Ana hitsolefaka sa na efa mamboly vola? Magnova vola amin'ny vôvy moana io a? Vao mainka tsy mazava aminakahy raha tianao koragniny. Ke na amin'ny karama olo hiasa tragno ke 50 sy rehetry? Ah, mbola izy mba miadagna koa izy amin'izany e. Ana tegna tsy mandiniky na karama anah fa 1,5 million aiza ko hoanitsika agnaty tragno tô ato. Ke mihevitra anao ohatrino karama amegny azy? Saika amizagny aby 40 fogna ke na zagny be. 40 zany tsy vidianany short roa de fa taraiky. Za baka tsy rarahina anjarany mandiniky jalinazy. Koa fa tsy hainy mandiniky jalinazy miala. Ah, ya. Ya, zany izy Chantal e. Ah, asa na mety aminao zany fa za raha nampiditra anao an-tragno fogna fa le fagnaragna antsika zadignana fogna. Ino ma fagnarahanareo e? Hody dodo. Mandroso. Raha azovina. Azao moa tadiavina azafady e? Zay za zandriky mipetraka akato manambady akato. Ah, madamo akato igny moa zandrina? Ia. Ia, ambony eka zare. Ambony farifaraiza moa izy e? Ana mandroso. Ia e handroso eto baka zay. Oa. Navogno anazy zoky helahela zay oe. Ia navy dodo. Handeha maly koragnatsika igny moana i ravoravaky zazagny niany e. Eh tsy maharavoravo dodo valinteny tao e. Raha nagnankory, nagnôsatra maragna io ta. Ma nagnôzatra izy tao e, lombolombo bokin-kena tsy nasaka. Tegna tsy nasaka izy tao e. Tegna tsy ikehiny na isaraka zany e. Eh zavave raharaha eky zany tsy aminare zava tsy aminazy place e. Za ko no anao amy lehilahy reto fa tsy heo eky e. Za ndraiky misy question hely dodo apetrako aminao e. Ino eky zany? Ary zao moa vaiavy nampitriky za te igny rô. Tatiko ny ragnana nampiditry mahmeo e. Iza olo mijaly hitany tamy lalagna tany tsompotsomponiny avy tagny atampiasanay ato zay. Olo mijaly dodo magnano zista be karan'io a. Magnano mini short foky. Magnano solomaso aby izy. Zany rô tsy mijaly efa anditady raha hafa raha diany akato. Ana dodo melomelo amy ragnà io moa. So de misy raha tsy mazavazava tany tsy hoe za mamaraha toetra moa. Lalahy zigny e. Miambigny azy ane zahi razoky e, miambigny azy zahi. Zahi tanà mira masom-pôsa miambin-draha miringiringy ambiasan-draha miringiringy. Zany edy ny haiky aminà dodo aza be ry ialagna an-tragno e. So de izy mifaly ty efa mahomby raha. Tokony raharaha e, mahamaintsy fitirahagna tô fô. Ary mbô ohatrino moa, karaha manize i rô. Hena izy e, izy direct nanapatapaka hoe 50 sy 100. Za boka tsy nagneky zagny, 40 za. Natsonjoko ramose na mpiasa biro. Avy eo misy raha tsy mazava aminahy feky. Ino rô? Nisy raha nivolagniny ramose eky zay faramparany za koa fa nenigna efatr'aly. Nenigna hoe zay izy agnarana zay bôka tsy de tsaroako tsy tsaroako tsara be Santal e. Izy koa misy fihetsika hafahafa aketo tonga de efa mandraisa décision ferme toroavo agny izy. Rehetra izy igny traty fa tsy aky toroavagna edy moa. Lalahindrahiny koa ndraiky magnôhatra azy igny e. Nangala tombony edy ninahy bôko nkena tsy rabe zany fa za za zavavy tsy haiky e. Toroavako agny za ko magnome vôla an'izy io e. Za tompony lakile. Ary izy io moa dodo kilasy mandry sa kilasy mody rô? Zay indrindra, afa natany havanako azy igny te kilasy mandry e, za tsy nagneky. Anaty am'zy te donc tsisy mesure niresigny e. Wangy aha, raha nindesigny avy agny, ô nijaly e, nitsoponiky tamy lalagna. Tegna tôbaka fa izy edy am problème problème antegna tô kay hiôsatra am raha magnanjany fa za tsy nagneky izy kilasy mandry zagny ale môdy. Nikehiny ndraiky izy môdy. Atao akôry? Za kony vadiny e za mikômandy azy môdy. Ary izy môdy mô ramose efa tonga antragno izy môdy sa izy mandefa kôfa vita asa? Ndraindray ramose efa tonga antragno izy môdy, ndraindray ramose mbola tsy tonga antragno izy môdy, tsy hay oe. Sao dia efa hagname rendez-vous e? Aso! Miambin-draha za amin'izy ireo. Miambin-draha. Za tô rô tsy vita hanasa lamban'ny vadinà maro maloto aby reo e! Sady izy indray zahavo fontry magnagny. Nina reto fô sasako e, tsô de za reraka ke hafoka zazan-kiboko tô. Ah ka io koa tsy sasanao ny lambany io, tsy maintsy hitapy amin'ny tady io bôka io. Ho avy amizay gidragidra avy eo de magnakory aminao? Ehe, ataoko tsy hitako fô lambanazy. Za, za reraka, za hanasa re, za havodiloto ny lambanazy ndre. Sady zany tsy ke nieritreritra enahy lasa te za hanasa lamban-drafiko zany. Za toa tsy hanasa io e. Ah anah iza magnano raha hampaharaka anao akato? Kibonao mbola 2 mois io ke magnakory zany aminao? Ah alifaso fogna malôha ninazy io, eo koa zaho manao ze elanao ato. Ary anah misafidiky e tiantianah, lambanazy io sasako sa kibonakahy tô hafaka? Zao ary e, ah lambanazy io ambilaky e fogna, avy eo haligny alognologniko rano akao de atapitapy eo izy rehefa kiakandra. Ao zany boka mety aminazy. Mitsito za boka andeha hinasa io e. Ao saka atapazo amizay le voasasanareo malôha. Atako boka izy tô. Ary za moa tsy ampiana aminy izy tô. Ah nangala baraka za na za nagnano sary nandeha WC anie nialako tagnaty tragno tao e. Fa tahaka an'io za mikoragna aminao ambadika WC ato fa gidragidra. Ao base. Olo nandeha WC afa firy lera zay tsy ety nimpody. Andraso edy ny zahako. Ana tena avy taiza? Ah, avy tagnaty WC tao za teky nankory? WC namany findreza. Eh, tena aizako anao marary. Masoko ambarana gila sy nahitana baka avy tagnaty WC nazy. Niboaka avy tagnaty WC tao za teo. Soma ratsy ana io. Ty soma ratsy zazezegny. Ha. Ah, za rô ialao mikorokoragna magnanjany e. Fa raha inao antegna mandeha miasa, fa raha ina za mandry mantsagna agnaty tragno ao, fa raha ina za mandeha misekila douche, fa raha inao za miditra agnaty WC, fa raha inao aby toko raha jiaby ty. Eh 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 mora mora vavana. Tsy zonah mamamarahanao. Ah, fa raha tsy miboaka raha e. Ary aza mampivaiavy ndendesina te mpiasapiasanah igny e. Tsy izy manapy lambanao mitapy agny io. Vita moa sasa igny. Nda sao de nizahako sao de tsy madio sasa izy io. Mua. Ary vaiavy nanasa lamba karaha tsisy lambana. Eh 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 oa Santal. Misy ino madama e? Misy ino? Tokony fa hianarako koragniky ze zegny. Anah nanasa karaha lamban'ny vadiko fa nisasanah ma tsisy lambana. Rehefa boka hitako maloto tao e. Anah aza mody sarofaniny fa lamba re toeragna araiky lamba maloto. Anah moa hiasa sa hagnino? Tsy mba fahaina amin'ny raha ataoko za hiasa. Za zay efa manasa lamba zay tsy mba fahaina aoka za hiasa. Ary lambanakah karaha navahana ankoegny ery ninazy fo sasana. Eh rehefa hitako naloto teo e. Zay any za tsy tafanasa nihina amin'ny magnaraka donc. Tsisy amin'ny magnaraka. Diana sasako aminah savony itsilany satria anah magnano kilevaleva amin'ny hasanah. Anah fa matinjaly avy amin'ny tany nomboana avy tagny. Za toa mbola handro e veko aza manasa azy. Anah mahamaly anah sa anah niany hitoroavako ake. Toroavagna? He, za tsy hiala ato. Ino moa tsy hialanao ato? Ato moa tokotaninare sa nanafolo nitsompotsompony avy tamin'ny lalagna tsy hiala tsy hiala. Za ko manao raha tsy maintsy miala raha za ka tsy mahatagnanao ato. Ko henana amin'ny ainana tokotany tokotanin-jô zany. Ato tokotanin'ny baban-janako tsara ho hena zany. Ato moa ahitana olon-kafa ke misy tokotanin'ny baban-janaka azô baban-janaka ok kô tsy vadiko fô aminahy ake ato tsisy olo fahefitra antsika. Anah fô boka namaly question anah zany vadinah. Ino? Nagnino anao koa moa vilany ity painao magnan'io? Ty fa vaiavy mivadika atidoha mihitsy ty. Azovy nivadika atidoha. Za sahana. Vilany tsy magnino tsisy fofokaigny ty pitipainao. Kapila latsadatsaka anao. Henadika nanipako zy. Za hitanay vingitry aminà. Ino sababu-draha boaka nagnatin'ny tragno tô. He! Za raha saika anontany anao ino ma raha hitanà tagny? Hitanà mpiasa nalaina akaiky zy tsy mpiasa ma olo nivadivadiana tato. Eh! Zao raha ambarako anao Jacqueline. Ino? Ino ma raha tokony havingitry anao amizany? Ino ma tokony havingitry za amin'ny ze zany? Ze zany fanontaniagna aminà raha zany. Fanontaniagna zany aminakà. Anao fa tsy niteraka. Tsy aleoko za mitady olo miteraka. Mira olo namorery zahana ze za ma tsy miteraka sa tsy karony tsy miteraka. Ha! Teny gasy donc sarotro. Efa ela tsika tragno raiky tato. Ary ny manam-pahaizana efa lany heky. Mbamin'ny zareo mpitsabo ara-drazana niala. Ny ampomasonao nandany akohonah jiaby tato. Tsisy vokany. Ke tsy aleo tadiavina fomba hafa? Iza ny vokany hita anaty zegny? Ha! Aleo izy atao karaha io tsendriky malôha. Zaza io ne tarimitsika eto ve mamany alefa e. Fa ela nanaova koragna zegny natantsika za tsy magneky zagny. Nangalana hôlogno io atana vadinah iarahanah beky izy mavesatra zahave agnadagnadarisa ny valivaliany ato mboa ny lambanah tsy sasana. Za mamoehy aminah lalahy tô. Ka le tsy azoko anie e! Lambanao tsy sasany lozika be anie zany e! Ino ma ndeha nasany lambanao? Anao olo rafina, anah taloha teo nasasa lambanao. Anah tegna hampisy tantara amin'ny fiaignanantsika tô anay. Tianah ma za hiôsatra aminay? Ah ka ino ino ary fepetra raisinao amizeo iny e? Ologno io fa by kibo ao, deux mois kibon'i Zieka roa vôlagna. Ah, atanao magnakôry za? Tsy mba isaoranao Zagnahary mba hahazo zaza tsika. Zazanahy mahisa zazanare roa. Anatole lahy fa tegna tsy mieritreritra raha tsy tsy haiko feky raha koragniky aminah io eh! Ao, misafidy enao na zah na hôlogno io, ary enah ndreky kô tia zy hiteraka amzy zah tômbo andy hiteraka amin'ôlon-kafa zah tokony tsy momba eh mitera. Anah donc te ho voafira meso loha anah io. Ary enah tegny ty voatobotobotoboko sabôha. Anah tsy mahazo miteraka amin'ôlogno. Anao akato fô anao mitarimy le vokatra miboaka eo. Zah tsy magneky zany mintsy Razakiline a! Impiry ampodika aminah zany tsy magneky zany e! Tsy magneky zany. Ho hita eo zany anao tsy hagneky zany. Anjaranah mieritreritry, anjaranah mieritreritry na i hôlo i harianah toroavana agnatin'ny tragno ato, Zah tsy mila zaza teraka zy soit zah mandeha miteraka amin'olon-kafa miala miaraka teraka zare zahay roa de zaza ve tarimitsy kara babanay. Ha! De mihevitra donc anao tana fa dongotro donc za io. Anao Ary miteraka. zah ino akôho? Anao hiteraka amin'ny fatin-dalàna akagny ke avy eo mipody aminakahy ato mba nga fanaovana vakansy ato. Ary fatim-bay avy ndesina an-tragno anahy mamorery zah koa namonjy zah zah koa anaty ke. Io bôka tsy hagnanjany aminao. Tana izy fa nanendry tena hoe hagnano mpiasa dia avy eo niteraka. Anà miantoko fagnahy izy. Ze tianà ra zaka na za na izy anjaranà misafidy fa za toa mbô tsy momba ambarako anà zany. Oa, nagnakory moa zaza io azy oa moa raha tsy amena nono sa nagnino? Karaha mitomany fona. Eh, izy tokony efa tsy heo eky amegny nono mitomoagny, ampisehigny mitomoagny, efa tsy heo eky atao izy to eh. Humm, sao dia mbô na mihitsy ny tsy mahay manambitamby azy fa mety ho ody ao edy. Ma mbola avy nababany eh. Ah, hitanao io? Ao, azalahy tsy hitanao iny? Tsy mitomoagny izy aminakahy. Anah mihitsy ny tsy mahay manambitamby zaza. Lasa anah zany tegna nahay nanambitamby. Mety za donc no tegna magniry toa hisy zaza de za mahazo fa ny nare kara tegna safotofoto raha kele. Ma, mafy aminahy e, za nindeha ho azy nandritra ny 9 vôlagna kale, atana tsy te hahazo zaza. Akôry mô ta raha fa nipetraka akà kele satriko ny mangala zaza zany mitovy amy mamono ologno e. Za mahatsiaro zany baka e, nalahelo ko ny zandriko igny amy raha tsy nikehinah igny e. Wah! Ambilao agny, za tsy mijery e. Zare na vignitry na malahelo zany tsy ahoako. Ode! Ode! Zany misy ologno zany nda zahavo. Mandroso ô, wa zandry. Salama re ô. Salama, ino vaovao? Wa, karaha ndraiky hentam-be avy tagny, raha misy ino moa agny? Raha ndeha hagnano vakansy? Ma, za kony mbô gaga amizio e. Ehe eh. Zao izy raha ndraiky zoky eh. Ah, tantara e. Hianatra tô feky za mô niboahan-drahavavako ny an-tragnonay akao eh. Rahavava manakory ino? Raha nagnadary mazandrilahy io a. Hitanà zoky, raha gnabaka mety tsy nahita izany. Le olona tampiasa nitsompotsomponigny tamy lalagna igny, kaiky zigny niaraka aminazy marigny zigny kay afa-bikibo ro vôlagna zany koa izy ao eh, zagny vaovaon-draha regniky tako ao. Ha! Za fa hafa heky edy e! Za fa nenagna tamina aza de atokisagna raha magnan'io e! Eh mô izy tsy ho taitry fe madify miboaka akeky taitry baka izy. Ino moa koragnanare zany tsisy haiko fandresagna kony e. Tsy antegna tia raha ndraiky moa antragno antegna koa moa keo le raha tsy nasitriky na taregniny sofigny ke voatery tsy maintsy magnontany. Zao basy izy ragnao e mety tsy nambaran'i zoky anah. Ah. Tam mandritra ny problème anay mizaha hevitry fô vadiky tamizigny nagnano nitsompotsompogn-ôlogno nijaly tam lalagna zagny nefa nagnano fagnarahagna hoe hiaraka aminazy hiteraka aminazy. De navy ôlo nipetraka aminay ta nahay nagnaboaka angôfo izy nahay nagnaboaka angôfo izy teky haiko aminjay hoe karaha tianjareo atao kaiky izy fa Bikibo vôlagna aroa zagny hiteraka am vadiky zagny satria zagny zahay roa tsy mitera. Lava boka angofony ta. Ma, naboakany kony izy tao eh. Zany boka otra tany aminahy edy e, za tsy magname tsiny azy. Tsy hitako anie ino problème amizany e. Tsy aminà boka toeragna na aminenagna hoe tsy hitanà problème. Ody! Ma, zagny ramose kay, zaza volagninare zaka ato andraso za hivôlagna. Mandroso ragna ô! Ya, mbola tsara ragnao. Akory zoky lahy? Ah, karakôry zandry, ino vaovao? Anà zegny karaha somary sesisesiky dignerigny aby lehilahy avy agny, raha misy ino zalahy? Eh, izy tô kony nanahiragna raha tô i. Za baka mahita hentagna reto agny, asa lôsogno aiza olo ninday hentagna reto? Olo nitondra hentagna ndraiky ho anao tsy de lavitry loatra fô izy mbola nisy tany nomboany hely. Salakadena boka tsy mila mampodipody zandry classe tectarmi fô ny hazonao aka. Ambilao izy izany ny anjarany mbô hiteraka aminazy mitovy otrianany izany ny anjarana niteraka taminay satria izy efa tsy anjaranao le haka anjarana tarmy ny hazo. Eh maman'i Philomène e, tsy magnanjany aho tamin'ny koragna amin'olo. Môramôra hely baka. Na olo mbola tsy mipetraka afa koragna magnanjany etanary sady zaza tô tanana leh ty fa izy tô tokony efa lera amegna nono amizay tsy aloha mipitripitrahana ô zandry lahy. Ya ya misaotra. Zao mantsy le problème anie tsy azon-dragnahy mihitsy e. Le raha anie efa iaraha-mahalala fa efa tsy mifampiteraka zahay e. Nitady hevitra izay nandeha tamin'ny dokotera ehe, nandeha tamin'ny mpagnotro ehe, nandeha tamin'ny moasy, moi saika mpamosavy izy farany. Najanogno eky e. Ka le raha tiako koragnina zany, nitady fomba hafa zahay, de nataoko ohatran'ny tsy mety koa izy, ataoko angamba na zoky lahy koa tsy nagneky zany. Tataka ny ino moa le fomba hafa Le hoe rahavavy nitady zany saika hoe nangalanay taranaka de haiko fa tsy nikenao za koa ary mba lalàn'ny fagnahy ihany koa tam'zegny. Ary igny tegna tsy haiko asiako resaka mihitsy igny koragna igny moa fa zigny malo familial de. Naleoko ny liferigny satria izy moa fa tsy nagnano de nangigny za fa zigny tegna tsy haiky nilako koragna maventy taminah mintsy koragna igny. Aha, ke za zeo amizay zany mba nitady hevitra mba hoe mba vaiavy mafinaritra mba tsaratsara zahagna no nandesiko tao mba hoe angalagna taranaka, ka le vaiavy akao anie nagneky mitsy ah za teraka soamatsara ozy izy ameky anare zaza ty ambilao amizay za mandeha fa noho izy nefa mandrapahitako asa anare manome vola za, zany le fagnarahanay ndraiky vaiavy tao e, fa Izy amizay zany tonga de hoe ah rafiko io ah za tsy tia io salasala tonga de nilefa nandeha aty. Eh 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 ampidiano malaky vavana te. Ay manata foagna na ela be io kay. Zao raha ambarako anao Jacqueline a, mipodiana an-tragno agny ianao. Za tô tsy mipody agny kô tsy elanakà vadina tiana be. Bon, izao izy, izao raha ambarako anareo, anare milamina, avy eo nare za mimalo. Fiainagna zany izy kô problème asiagna malo mais maventy zany, mampitombo azy, manosiko azy, fa ny raha manjary ata alamigny zany. Anà mantera tsara nare, eto hogno place tokony hipitrahanare. E maman'i Philomène e! Avy ataoko hanafana azy mikisaka agny aby fa koragna tô mila hifandaminantsika jiaby izy. Ia e havy zaho. Hitanà zandry, anà tsy mahazo mipody akagny raha tsy miala akay vaiavy io. Sady za baka zoky tsy managna eritreritry hipody agny lalahy mamitaka olo be magnany. Zany ma mamitaka aminao? Tsy magnino, aroasiko vaiavy bikibo azany fa na ho ela na ho haingana tsy maintsy zaza babany io zaza io. Amizay fotoagna zay donko efa malemilemy fônao fa haiko anie ianao io tia zaho ary za koa tsy mahafoy anao. Zay angamba fomba hitako farany fa na zany na zany ndraiky mba nitsipatsipazantsika vôla fogna izy karakarana hoe zanakatsika anie aminazy egny e. Zanakantsika, zanakanao fa tsy zanakantsika, tsika roa maneraka nagnano zany. Antodiako io za indy agnatriky zaza tô aminare satria azo tô sôragna Zagnahary teraka soamantsara ke ametraka azy tô aminahy za ngiah fa raha tiako mbô ho hainà ngiah tagniako anà tegna tsy managna alahelo aminakahy satria azo tô mbola zanaka vadinà fô ary za hagnalavitry fiaignananare za za tsy hidrikidriky amy fiaignananare zany. Ke zay izy Jacqueline. Ataoko angamba fa tsy ho sarotiny mafy be magnan'igny koa anao. Ary tsy tsara anie raha ohatra ka hoe fifankatiavantsika mbola mihenjagna igny anao milefa. Tanà za io na de raha tamin'olo tany juste zaza nifagnarahagna, azo le zaza de tarimitsika akato. Ka tsy tokony manana alahelo aminazy tsony anao, izy efa nitsotra hoe andeha tsy hagnelingeligny anao koa izy. Ka raiso zaza aminazy io, ataovy ohatran'ny tsy nisy le adiady taloha teo zay. Ataoko angamba fa io ny anjarantsika zaza ray ity, anah moa tsisy nono ahafahan'izy io minono fa biberon no fahananao zaza io. Eh eh, misaotra anah feky Chantal eh, kô tsy anah avadiky tsy niteraka. Fa zah ndraiky fa tsy manana alahelo aminah satria azy tô raha fa natana reky eh, tsy maintsy tarimigny akato fô. He ndraiky izy tsy nihin-tegna eh, satria azy ndre nahintigna antegna nalandy mbô karaha tsaratsara zaha agny. Ya, za handeha amizegny e. Ya, misaotra anah nagnatriky izany ka vadiko tô aketo. Izy tô tarimigny feky, aza mipodipody etô fa izy tô velognonay ao eh, misaotra anah feky. Anah amin'io mifanamen'olo zaza mbola be taim-bava foana. I moa zanako, raha zanaka anah avy amin'ny tany mboana avy tagny. Za avy copine zaza io, tsy efa agnaranao aminazy io. Tokony mandeha mivavaka amizay tsika satria efa nahazo zaza anao. Elao amizay fa ahodikodinare ary aho alao andakozia akao. Kara fa ela nagnariako hody zagny e, anao tô ndraiky kara fa masonah efa tampony ahody zay.